Dia na manorana na maintany dia faly hatrany izahay mandroso ao tokantranonao amin'izao alina izao. Salama tompoko. Dia mbola ny talio no mamaritra ny andro eto Madagasikara ary hitohy hatrany ny orana amin'ny faritra maro. Amin'ny alahady ho avy izao vao hiato kely ny rotsak'orana amin'ny ilany atsinanan'Analamanga sy ny faritanin'i Toamasina. Dia mbola ho betsaka ihany koa ny rotsak'orana amin'ny faritra atsimon'i Madagasikara iray manontolo ka tohizo hatrany ny fahamailoana ho anareo mponina any. Ho amin'ny rahampitso maraina ary dia ho mafimafy ny fitsokan-drivotra amin'ny morontsiraka afovoany andrefan'i Madagasikara iny. Hanorana tandrifin-drahona mety ho arahan-kotroka kosa ny faritr'i Sofia. Hanorana tandrifin-drahona any Melaky, Menabe, Morombe ary Bongolava. Anjombona na andrahona ny androny any amin'ny faritra sisa fa mety ho arahana orana tandrifin-drahona izany any Analamanga, Itasy, Vakinankaratra, Anosy, Androy, Atsimo Andrefana ary ny faritanin'i Fianarantsoa iray manontolo. Ho amin'ny rahampitso tolakandro dia miteny ho azy ny sary anoram-baratra avokoa erak'i Madagasikara. Mahakasika ny maripana ho amin'ny rahampitso indray dia tsy dia mihetsika firy raha oharina tamin'ny androany. Ho amin'ny maraina izao, ny faritanin'Antananarivo sy Fianarantsoa dia 16 hatramin'ny 18 degre celsius, any avaratr'i Gasikara manodidina ny 23 hatramin'ny 25 degre celsius, tahaka izay ihany koa any atsimon'ny Nosintsika any. Ho amin'ny rahampitso tolakandro dia 33 degre celsius indray no maripana mafana indrindra any Analalava sy Antsohihy, any Morondava sy any Taolagnaro any. Dia entinay hiampita ranomasina kely indray aloha isika amin'ny alalan'ireto vina ny toetry ny andro manaraka ireto fa marihana fa dia miiba iray degre celsius aloha no maripana ambany indrindra ho vinavina any Milan any ary hifandimby ny rahona sy ny masoandro Any amin'izany faritra izany dia hifandimby ihany koa ny rahona sy masoandro any Bangkok. Andrahona ny andro any amin'iny faritr'i Johannesburg sy Nairobi iny, na dia hisy masoandro ihany aza indraindray. Ny faritr'i Paris moa dia hanorana malefaka, dia hanoram-baratra ao amin'ny rahampitso any Comores, hanorana tandrifin-drahona avokoa any Maurice, Seychelles sy La Réunion. Dia tapitra hatreto aloha ny amin'ny androany. Mametraka ny mandra-pihaona tompoko.